Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 31 marsa 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy voalohan'ny volana aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Foana ny fampilazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano amin'ireo faritra izay naharay izany. Na izany aza dia mila mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina. Ao amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anona tandrifin-drahona ny fara-fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'onja dia 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeany rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Anorana tandrifin-drahona manakaiky ny Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny takariva. Anonjabe ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anoloana tandrifin-drahona vitsy manamorona Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Onjabe ny ranomasina, ny avon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anoloana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo amin'ny ankapobeany rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ranomasina, Ny avy dia ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anoro tandrifin-drahona vitsy, miovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ny avy dia aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo enina metatra.